Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 27 janoary 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 28 janoary 2026 amin'ny 6 ora maraina. Mila malina hatrany eny an-dranomasina na tsy misy azy ny fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana tandrifin-drahona mety haray-kotroka, ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray ny any avaratra isam-bava. Adin'ny-mpanonjana hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onjy iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonjana hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onjy iray hatramin'ny 1,5 metatra. Manoratra ny Taolaniaro, hanorana tandrifin-drahona ny maraina. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray ny alina. Hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolaniaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana na atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2,5 metatra noho ny alin-drano avy atsimo atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefan'ny tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Angaboa, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra ny any amin'ny tapany atsimo, hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, tombanana hisy orana tandrifin-drahona any amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy andrefana ny rivotra ny atoandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa ny maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonjana hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onjy iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, Anorambaratra, ho avy avaratra ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonjana hanonja be ny ranomasina, haavon'ny onjy iray metatra, hahatratra 1,5 hatramin'ny 2 metatra indraindray any anaty orana. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana mety arahin-kotroka, ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonjana hanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onjy 4,5 hatramin'ny 1,5 metatra.